Manulta ni agabatsikagi ta tunga suinja eto natin fandagana Sarobidy Fahasalamana. Iresaka ny tapafaro amin'ny swika na ny asmy isika androany izay efa hitatsika tamin'ny herinandro teo moa ny tapany voaloha ko manasanao araka nakaka ny fandaharana hatramin'ny farany. Ny atao hoe swika zany dia arety lalandrivotra izy io. Sela maro samihafa zany no mahatonga ny fikatonan'ilay lalandrivotra izay dia misy an'ilay nofo manodidina ilay lalandrivotra iny zany mikaikona dia iny manampy ny fahakelezan'ilay lalandrivotra dia avy eo mivonto ilay lalandrivotra dia vao maika miakely ilay fandehanan'ilay rivotra dia rehefa avy eo misy reoka ao anatin'ilay lalandrivotra dia izay rehetrarehetra izay zany mahatonga ny fahakelezan'ilay lalandrivotra. De io mahatonga ny fomba fiseho an'ilay asma zany amin'ny ankapobeny izay zavatra izay. Ny tena fomba fiseho matetika zany dia ilay sepotra. Sepotra zany dia misy maneno any anaty tratra. De ao ihany koa ilay fisehony amin'ny alalan'ny kohaka. Koha maina efa mitarazoka be efa atao daholo ny fanafody rehetra. Tsy afaka ihany ilay kohaka dia amin'izay fotoana izay tokony eritreritra ny any amin'ny atao hoe swika zany ny olona anankiray. Ny olona voan'ny swika tsirairay avy zany dia mahafantatra hoe ho sepotra zany na tsy ho sepotra zany. Mariny etoana moa zany fa ny swika na ny asma dia aretina mahafaty. Mahafaty satria araka ilay lazaiko teo hoe mikatona ny lalandrivotra, mikaikona ny lalandrivotra dia tsy mahazo oksijena ny vatana dia iny ilay mahafatin'ny olona. Misy ihany koa ireo zavatra tsy miankina amin'ny toe-batan'ilay olona fa miankina amin'ny tontolo iainana. Eo moa zany le misy n'le fahalotoan'ny tontolo iainana izay zaraiko anankitelo. Misy amin'ny fahalotoan'ny tontolo iainana ao an-trano, pollution domestique. Dia ny fahalotoan'ny tontolo iainana any ampiasana dia ny fahalotoan'ny tontolo iainana amin'ny rivotra amin'ny ankapobeny zany. Dia ny loto azo avy eo an-trano zany pollution domestique no tena anisan'ny be dia be mihitsy mampiesika ny asma ny olona anankiray. Ny betsaka amin'izany le atsontsika hoe akarien. Izy io dia bibikely mipetraka ny mihinana an'ilay hoditra ny olona lefa le simba reny zany le miofaka zany le hoditra dia reny no hoaniny matetika izy any ambony fandriana, any amin'ny ondana, eny ny tena ahitana an'ilay akarien. Io zany dia tena mampiesika ny asma ny olona anankiray mihitsy io. Anisan'ny bibikely io zany allergisant be tena mampiesika ny asma ny olona anankiray ao an-trano. Dia ao koa zany ny fiompiana saka, ny alika, zany hoe ny volon'ireny biby ireny zany tsy hoe le volony loatra no mampiesika an'le asma fa le rorany zany sy ny pipihana ny kakan'ilay saka izay mipetaka amin'ilay volon'ilay saka satria ilay lafiny iny dia ilay rorana iny no misy an'ilay proteina allergisant allergène zany dia amin'ilay volo iny rehefa avy eo miparitaka ao an-trano. Dia raha vao miainana iny zany ny olona asmatika dia voakitikitika ilay lalandrivotra ao dia miseho ilay fomba fisehony tenenako tary tamin'ny voalohany mikaikona ilay nofo dia mivonto ilay lalandrivotra dia lasa misy reoka dia kely ilay lalandrivotra dia ireny zavatra rehetrarehetra ireny zany mikitikitika ilay lalandrivotra dia mikaikona ilay lalandrivotra dia sepotra ny olona dia manao an'ilay krizy. Ao ny volona saka, ny volona alika, ny vorona. Vorona ohatra hoe miompy voromailala ilay olona na hoe miompy akoho be dia be, gisa be dia be eo an-tokotany dia mivolona ireny zavatra ireny zany miditra ny anaty lalandrivotra dia mampiatsika an'ilay krizy d'asma daholo. Ao koa ny bobongolo, trano misy bobongolo, misy an'ilay moisissure ireny zany mandomando ny trano dia misy an'ilay bobongolo dia ireny koa miditra ny anaty lalandrivotra dia mampikaikona ny lalandrivotra daholo ireny. Dia ny vovoka ao an-trano. Ohatra hoe misy tapis ao an-trano ohatra tazona vovoka izy ireny. Ny rideau tazona vovoka be dia be koa ireny. Ireny koa izany mampiatsika le krizy d'asma daholo. Fa indrindra ary ny tena zava-doza dia ny sigara. Ny sigara zany tsy tokony hifoka sigara mihitsy ao an-trano ny olona anankiray misy asma satria ho voakitikitika foana ilay lalandrivotra. Dia hikatona foana dia hetsika foana ny krizy an'ilay olona. Na tsy mifoka ary ilay olona asmatika fa raha misy mifoka ho manodidina
dia mampianisany mampietsika ny crise d'asthme ihany koa izay. Dia ao ihany koa izany ireo loto isan-karazany ao an-trano amin'ny fampiasana jiro petrôla ohatra, ny labozia, ny fandrahoana amin'ny kitay, ny charbon ao an-trano miara-matory amin'ny olona ao a, dia mampietsika ny asthme daholo ny rehetrarehetra izany. Izay izany no anisany zava-dehibe a amin'ny resaka loto ao an-trano izany a, amin'ny setroka sy ny zavatra isan-karazany a mety mampietsika ny asthme. Dia misy ihany koa izany a ilay loto any ampiasana. Any any misy ny produit chimique, dia fantatritsika rehetrarehetra ireo akora chimique, ny setroka be dia be maro isan-karazany moa izany izy, dia rehefa miasa iny ilay olona dia lasa tafiditra anaty lalandrivotra, dia voakitikitika lalandrivotra, dia kaikona ilay lalandrivotra. Matetika amin'ireny olona ireny izay fantatra fa ilay akora chimique any ampiasana mampiesika azy, rehefa tsy miasa izy a dia tsy maninona mihitsy. Salama tsara izy na rehefa manao congé na mandeha miala sasatra dia tsy mihetsika mihitsy satria ialany ilay zavatra mampihetsika azy. Dia ny loto mitontolo iainana amin'ny ankapobe moa izany izy efa hitantsika eny amin'ny tontolo iainana eny, ny fahalotoan'ny amboty ny setroka ny to avoakan'ny fiarakodia, avoakan'ny orinasa maro isan-karazana, ny fako a, ny fandoroana fako a, ny fofona mahery a, ny fofona maloto a, loto isan-karazany izay mamoaka fofona izany dia mety hampietsika an'ilay suika avokoa izany rehetrarehetra izany. Ny fitsaboana izany a mizara roa mazava tsara. Raha manao an'ilay krizy ilay olona dia tsy maintsy saboana satria iny a iny izany ilay ataontsika hoe maika satria mety mahafaty mihitsy iny raha tsy voatsabo. Dia ny faharoa misy an'ilay hoe traitement de fond, traitement lavareny izany a ho an'ny olona asmatika anankiray a, izay ny fomba fanomezana an'ilay fanafody izany a tsy maintsy jerena aloha hoe mila an'izay fitsaboana lavareny izay ve ity marary ity a sa tsy mila. Ka eo amin'ilay traitement an'ilay crise izany aloha no lazaiko voalohany a, io izany izay tena hoe maika faran'izay maika mihitsy vao manomboka mihitsy ny crise anankiray a, dia tsara aloha tena tsara indrindra dia manantona mpitsabo na manantona tobim-pahasalamana. Dia ny ataonay amin'izay fotoana izay dia misy fanafody izany a, fanafody ampiasaina dia fanafody mampisokatra ilay lalandrivotra. Izay aloha izany no atao ilay hoe bronchodilatateur, izay izany no tena fampiasa. Ka izy io a atao evoka ivoana izany, misy fitaovana mamorona an'ilay setroka sy ilay evoka iny dia ivoana dia tonga dia miasa aty amin'ny lalandrivotra ilay fanafody dia sokatra ny lalandrivotra. Dia misy koa ilay antsoina hoe anti-inflammatoire satria misy inflammation izany eo a dia mampivoto ilay lalandrivotra araka ny lazaiko iny a tokony hampidirina ihany koa. Ireo izany aloha ny fitsaboana tena faran'izay maika dia jerena ny fatran'ny oxygène ao amin'ny vatana. Misy appareil izany mijery an'izay dia raha ohatra hoe latsaka ny oxygène dia asiana oxygène ilay marary. Ireo izany aloha no fitsaboana maika faran'izay maika. Dia tsy maintsy arahamaso ny olona asmatika tsaboana mandritra ny fotoana io. Misy fitaovana izay a hijerena an'ilay hoe débitmètre de pointe, hijerevana an'ilay hoe hatraiza ny fahaterena lalandrivotra atao matetika izany mandritra an'ilay crise. Dia arakarak'izay ny hoe mila afaka mody izy na hoe mila miditra hôpitaly mihitsy izy na hoe toizana any an-trano ny fitsaboana. Arakarak'izay izany ilay izy na hoe mila makany amin'ny réanimation mihitsy ilay olona satria efa mafy be loatra ilay aretina. Tena fitsaboana ny suika izany dia ny fialana amin'ilay zavatra izay fantatra fa mampihetsika azy. Araka ny lazaintsika tery amin'ny voalohany a, ny olona asmatika tsirairay avy dia mahafantatra ireo zavatra mampihetsika ny aretina. Tena fantany io ary mahagaga mihitsy fa tena fantany, isaky manao an'izao a dia manao an'izao dia miveriny indroa iny a dia fantany iny a fitsaboana voalohany a dia mifialana amin'ireny. Ho anay aty amin'ny tobim-pahasalamana moa izany rehefa mandray an'ireny marary ireny a dia azavaina aminy, anontaniana aloha ilay zavatra nolazaiko rehetrarehetra teo ireny, miompy saka ve, miompy alika ve, misy bobongolo ve, be vovoka ve ny ao an-trano aloha izany ny voalohany satria ny ao an-trano no tena hipetrahantsika mandritry ny tontolo ny andro izany raha oharina ilay izy dia ao an-trano foana. Dia tokony ny ao an-trano izany nojerevana voalohany hoe misy an'ireo zavatra rehetrarehetra reo ve ao an-trano. Dia ny torohevitra voalohany dia
ela fialana amin'ireo zavatra io. Eloha aloha ireo zavatra io zany a, zay ny tenenina amin'ilay olona, raha misy saka izy dia isorinao an-trano ny saka, ny alika, ny vorona, ny tapis, tsy ho azy osiana tapis tsony any an-trano na mokety ary satria mitazona vovoka ireny, ny rideau a tokony ho esorina na sasana na akopaka isaky ny isan'andro zany, dia ny inona izy teo adiny kokoa ny voninkazo. Le misy an'le vovomboninkazo iny koa tena manisany mampihetsika an'le asany, dia isorona zany zay zavatra rehetrarehetra zay a, raha misy ny trano a tokony ho azo masoandro tsara, azo ny rivotra tsara. Zay zany ny torohevitra tenenina amin'le olona. Misy matetika naraky ny hitako matetika amin'ny traikefa zany a, misy olona eto zany tsy mety hiala amin'le biby, indrindra fa ny saka sy ny alika aloha zany amin'le fitiavana an'le izy. De tena sarotra be tady. De mahatonga itena an'izay mantsy a, nisy marary anankiray manana saka folo le marary, misohika foana isan'andro. De tonga teto tampoko teto, de za manao fanafody izy a, fa mampiasa fanafody zany, fa mbola mihetsika foana. De nanontaniako, manana saka folo aho izy izy, de miara-matory amiko ny sasany. Io any mampihetsika an'le izy fa andramo ialana le aisorona le saka. De sarotra be nytomany moa le madama teto hoe ataoko aizany sakako, tiako be reo. De nisorona ihany le izy zany. De mandrak'izao zany a, sitrana le marary a, tsy nihetsika intsony ny aretina. Entiny ilazana zany a ny hoe ny fialana amin'io ny tena zava-dehibe. Tsy mampiasa fanafody mihitsy zay marary zay a, mandrakitia ny androany. Ny environnement sy ny manodidina no namboarina, de tsy nihinana fanafody le marary. De ny faharoa, raha ohatra ka tsy maintsy mampiasa fanafody le marary a, misy fitiliana sy fanontaniana moa zany atao ahafahana hoe ty marary tia tsy mila fanafody, ty marary tia mila fanafody. De rehefa mila fanafody le marary a, de omena azy le fanafody. Zany hoe le fanafody io zany le anti-inflammatoire, fa trohana le izy. Trohana de zay no ampiasainy. Arakarak'le aretina zany hoe ampiasain'ny firy volana io na misy amataona mihitsy ary ny sasany. De rehefa avy eo ny tena zava-dehibe de ny fanaraha-maso ny asmatika. Ny olona zany raha vao fantatra hoe asmatika izy a, de tsy maintsy arahan'ny dokotera maso. Fa tsy hoe asmatika izy a de tsaboana le krizy a, de sitrana de tsy hita tsony rehefa avy eo. Fa tsy maintsy averiny ireny olona ireny, na dia iresaka momba an'le fialana amin'le tontolo fanadiovana an'le tontolo iainana fotsiny ihany ara zany a, dia efa anisan'ny zava-dehibe. Dia ny arakarak'izay misy isaky ny roa volana, isaky ny telo volana, isaky ny enim-bolana, isan-taona ny fanaraha-maso ny olona misoika anankiray zany. Dia arakarak'le zavatra miseho zany a no iadaptena an'le fanafody a zay tokony ampiasainy. Misy zany a de amin'iny fotoana iny izy any jerevana hoe stable ve le aretina, sa mikorotana be sa sepotra foana izy. De arakarak'izay ny hoe tsy contrôle le izy a, na contrôle na partiellement contrôle moa filazanay azy. De arakarak'izay zany hoe raha contrôle le izy a de amevanina le fitsabo le fanafody. Fa raha tsy contrôle mihitsy a de somary mafisina kely le dose le fanafody ampiakarina kely zany. Mba ny tanjona zany de mba hoe contrôle le aretin'le asmatika anankiray. Ny anankiray any tiako lazaina manokana ny fisehoan'ny soika amin'ny olona bevoka, satria ny olona bevoka zany ka mihetsika ny soika de tsy maintsy atao a zay acontrôle an'le soikany. Satria ny zava-doza de misy fiatraikany ao amin'le zaza ho akibo a le izy le sepotra zay foana, satria tsy mahazo oxygène ny vatany a, de tsy mahazo koa le zaza kely, de mety ho kely le zaza, tsy mitombo tsara. De faharoa ho an'ny reny bevoka mifoka sigara, iny zany a de mety ahatonga ny soika an'le zaza kely a zay hoentiny ho akibo. Zay zany no tiako tsindrina kely. Izay ihany koa no mamagana ny fiarahantsika androany. Isaorana ianao niaraka taminay hatrany farany. Mamehy fotoananao indray zay amin'ny herinandro toy izao veloma tompoko.